Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11. Andry gaga ô! Efa tato sahady ity ianao, vao andro amin'ny 8 sy fefany. Tena andeha hatory mintsy aho zao fa tafandrimandry tsara dolo nareo menakavy. Ary ny tena mahagaga ahy dia izao, vao miditra ao amin'io efitranonao io ianao tonga dia mipika ny jiro avy eo. Haiko andeha hatory mintsy aho io efa nivitaiko malakilaky mintsy dolo ny devoir, efa hatramin'ny tamin'ny sakafo atoandro tamin'ny fotoana tany am-pianarana dia efa nataoko ny sasany, efa azoko an-tsaina mantsy fa vao tonga ny amin'ny 7 sasany amin'ny 8 dia efa iny izay tiana kely sy ny torimasony. Ka eo mihitsy ny zavatra tsy azoko anaka ary mampatonga lasa saina dia lasa saina. Toa tena be torimaso be izay tratry ity ianao a! Amin'ny 8 sy fefany dia efa hatory. Amin'ny alina ianao a, mihazakazaky ny hatory. Vao lany ny sakafo tonga dia hidaboka ny eritreretina. Amin'ny maraina ianao a, mihazakazaky ny handeha hianatra. Vao mifoha mikoropadropaka dia tonga dia miomankomana dia lasa handeha hianatra. Vao avy misakafo dia ny fanontaniana mipetraka dia izao, mba aiza ho aiza kosa hoa ny ifandraisanao amin'Andriamanitra amin'izany rehetra rehetra izany e? Izay fanontaniana izay lalina loatra, mihazakazaka ny fiainana ry Neny an, tsy araka ny saiko dolo intsony fa maraina tokoa aloha dia maika lava e! Juste hoe misaotra Jesosy amin'ny andro vaovao an, dia amin'ny sakafo an, dia tahio aho dia veloma. Lasa aho. Ny alina indray, henjana ry Neny ny mampisokatra an'ity masoko ity a, henjana, henjana loatra. Tena te hatory aho marina e. Ka raha izao mitohy tsy mba nahita fahasambarana ianao anaka. Ty Neny ty koa tena manadala ny saiko loatra e, sao dia manozona kosa se kely? Andray anaka, tena tsy izaho indray ve no hanozona anao? Fa tena matahotra sao dia tsy mahita fahasambarana ianao amin'izao zavatra ataonao izao. Nga mbola tsy hitanao le le fahazahoam-pahasambarana ao amin'ny Ohabolana toko fahavalo andininy faha-34 anie mba jereo kely e! Za ange ry Neny tena mijaly mihitsy raha vao tsy matory e! Fa ahoana hono ny ozon'ny ohabolana maninona? Eh eh! Ahirato kely aloha ity masonao an! Dia mba vakio kely aloha ny ohabolana toko fahavalo an, andininy faha-34. Ao ara fa vakiko ohabolana toko fahavalo andininy faha-34 an, izao no voasoratra ao hoe. Sambatra izay olona mihaino ahy ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Izany mihitsy no lazain'Andriamanitra. Sambatra izay olona mihaino ahy ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Izany mihitsy anaka ny mahasambatra. Raha tsy mihaino an'Andriamanitra ianao amin'ny famakianao ny Baiboly a, miari-tory mihitsy eo amin'ny Tompo a, mivavaka sy mamaky ny tenin'Andriamanitra ary miandry Azy tahaka izany, ee, tsy mba ho sambatra ianao sombinaiko. Miantso anao ny Tompo. Andinin-tena mihitsy ianao amin'ity torimaso be tsy ifankahitana ity. Oh, marina tokoa aloha izany tenin'Andriamanitra izany e! Ahy ity ny lalam-pahasambarana fa ohatry ny adinodinoko. Aleo aloha vakiko mihitsy ny any dia ianarako ary raketina ato am-po io tenin'Andriamanitra ato amin'ny Ohabolana toko fahavalo andininy faha-34 io hoe, Sambatra izay olona mihaino ahy ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko ary miandry eo amin'ny taolam-ba eo amin'ny tolam-baravarako. Mila manana fandavan-tena zany ry Neny a! Dia manao sacrifice ozy ny vazaha, tena hoe mila minia mitady fotoana ho an'ny Tompo a, ary tena miari-tory e! Miaritra an'ilay zavatra tiako iny io torimasoko io. Ariako ny sasany amin'io dia aleo hianarako ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe ny ataonao an, tsy ampandrimpandriana io maso io hoe tatory dia ampandrimpandriana nefa fotoana mbola tsy tokony hatoriana. Olona mbola tsy niresaka tamin'Andriamanitra akory ko hoe hatory aho hatory. Fa izao, tena hakifika mihitsy le torimaso, ndana mihitsy sasao aloha ny maso dia. Aoka ho raisinao ity tenin'Andriamanitra ity hoe, Sambatra izay olona mihaino Ahy ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Avereno ataovy indray anaka le kahie a! Dia soraty ao ny tenin'Andriamanitra raisinao isan'andro isan'andro mba tena hiresaka amin'Andriamanitra tokoa ianao. Ary dia aza adinoina ny vavaka. Aza atao vavaka maikamaika fotsiny ny hiresahana amin'Andriamanitra. Voaray tsara izany hafatra izany e! Ary aleo mihitsy aloha tsy ho eo ambony fandriana fa misy fotoana mody eo ambony fandriana eo nefa kay ny torimaso no alaina dia eo no maika ho sambatra eo. Ny tenin'Andriamanitra dia manamarina hoe sambatra an! Izay olona mihaino ahy hozy ny tenin'Andriamanitra ka miary tory mandrakariva eo am-bavahadiko ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Ohabolana toko fahavalo izany andininy faha-34 an! Ohabolana toko fahavalo andininy faha-34, Sambatra izay olona mihaino Ahy, ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko, ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Ombay ny tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119.